Amkafalina indray tompoko lasy tompoko vavy no anolorana ny araha bomba pirarisy anao amin'ny tialin'ny alakamisy fa 15 volana oktobra taona 2020 ity asena mpanajana anao anaraka ny vavao nangon'ny mpanao gazetinay teto amin'ny fahitalavitra MaTV izay taratsika ny vavao amin'ny ity alina ity dia mikasika ny fampiroboroboana ny tanàn-dehibe totosa androany teny amin'ny hotely kita nadimy teny ivato ny latabatra boribory ny arahany teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy niaraka tamin'ireo sehatra tsy miankina ny resana indrindra mikasika izay fampiroboroboana ny tanàn-dehibe miainga avy amin'ny IOM izay fanadihadiny vola ravoavy sy tsiraco torson Itondrana fanazavana tamin'ny latabatra boribory ny rahan'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy niaraka tamin'ny sehatra tsy miankina teto ivato ny politika mpanjakana mahakasika ny fampiroboroboana ny tanàn-dehibe miainga avy amin'ny IOM ny fampizarana sy ny fanakalozan-kevitra teto ny fomba andraisan'ny sehatra tsy miankina anjara amin'ny fanatanterahana izany politika mpanjakana izany naseho tamin'ny sehatra tsy miankina ireo filana rehetra natanterahana izany politika izany mba ahitan'izy ireo ny mety anjara biriky horaisiny androany dia naseho tamin'ireo tsy miankina na ny secteur privé ny filana amin'ny anatanterahana ny politika io satria isan'ny mandray anjara betabe amin'izany izy ireo na mivantana amin'ny fananganana fotodrafitrasa na koa tsy mivantana amin'ny fandoavaketra ahafahan'ny fanjakana manatanteraka ny fotodrafitrasa io ambonany ireny io mazava ho azy fa vita ny androany dia tsy maintsy misy ny ihany koa amin'ny 25 ny volana oktobra izao ny fionana amin'ireo mpiara-miombon'antoka na ny voalaza antsika hoe partenaire technique ny financier izay anehoana azy ireo koa ny filana sy ny hafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny fanatanterahana ny politika pirenena Ny teo anivon'ny sehatra tsy miankina dia naneho ny aiainy ary ireo sosokevitra mahakasika ny tsinanasa avy amin'ny fanjakana ihany koa anisan'ny noresan'izy ireo ny fanaovana siva n'ireo orinasa na mpandraraha afaka mifaninana ahazo ireny tsinanasa ireny sy ny fametrahan'ny fanjakana ny tedibidiny asa ny tsy tena fisiny ny mangarara tanteraka amin'ny fanomezana ny asa ny fanatanterahana azy ny tena tetibola ny asa tao tena faly izay satria misy ilay ataontsika hoe dialogue public privé izay efa nandrasana efa ela dia ny atao amin'ny ministère ny aménagement territoire sy ny tarpublika moa izany no manao an'izy voalohany dia niantso anay sehatra tsy miankina ao amin'ny BTP dia faly izay a nizahatra no nataon'ny ministre monsieur le ministre androa moa izany dia name an'la cadre général sy ny vision globale izay tena ilainay satria afaka se projeté izany izay amin'ny folotoana manaraka hoe reto avy ny asa voatoana Madagasikara dia tena mahafinaritra ary tena ilaina ny zavatra hoe tiana somary resahana kely ngambany a voalohany indrindra amin'ny resaka le prix an'le le construction izany a hitanay hoe somary ambany le budget dia moa nefa nyresahana tamin'ny monsieur le ministre sy ny fanjakana hoe ahoana no mba somary manam-piakarana an'izy satria betsaka ny entreprise izany indraindray ara tsy mamaly an'ilay appel d'offre satria hitany hoe somary ambany loatra ilay budget izany a dia iny ngambana anisan'ny zavatra dehibe no resahana androany ao arinyity fionana amin'ny sehatra tsy miankina ity dia isy ny fionana amin'ireo mpiara-miombonantoka sy mpamatsy vola ampisehoana amin'izy ireo ihany koa ny filantsika natanterahana ny fampiroboroboana ny tanàn-dehibe voafaritra ao anatin'ny politika nasionaly ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe na ny politique nationale du développement urbain PNDU izay viana ao anatin'ny folo taona